Jo lua ten vovou. Fenura ivulana androany ny fianianana nataon'ny filohan'ny Republika Andrajoelina. Inona no tena nisongadina sy efa hita maso? Inona ireo ambolandrasana ho avy? Entina aminao atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitany ompirenena sendranay ny fivoaran'ny toe-draharaha politika amin'izao fotoana izao. Fanorohana izao no niova ny tetiandro mpampianarana sy ny datim-panadinana raha nanontaniana momba izany ireo ray aman-dreny sy sekoly dia nilaza fa tampoka be izany ho azy ireo. Ny sekoly izay niroso tamin'ny fanamboarana indray ny fandaminana anatiny entina hiatrehana izany fanovana izany. Olona misy 13 no voasambotry ny polisy pirenena nanomboka ny volana novambra lasa teo momba ny rarafaka nankery ny olona roa ny volana jolay 18 sy 20. Mitohy ny fikaroana sy ny fandravana ireo tambazotra andiola mpanao fakanankery ny eto amintsika izay tanterahin'ny mpitandro filaminana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena namoaka safidy ho an'ireo miaramila venezuelianina mbola manohana ny Nicolas Maduro i Donald Trump hafloan'ny Etats-Unis. Misy ny fanampiana tokony alefan'ity firenena ity saingy nony fisiny fifandirana dia nahato izany fandefasana fanampiana izany. Talata fa sy ambe folony volana febroary taona sy ambe folomroary fankafaliana indray toko klasika tompoko vavy no iantranonay ny tokantranonao fa tsirairay avy antry manasanao ary izay araka aminay hatramin'ny farany. Ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao no entintsika nogafana izao fampalalam-baovao izao. Vao iray volana ny vangongo ny fahefana eo ampelatanany filoham-pirenena. Iray volana androany no niverenana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana ny firenena. Maro no nisongadina sy ezaka natao ny fitondram-panjakana atao anatin'izay iray volana izay. Ho fanamariana ny fanombohan'ny fitondrana izy ireo ny firenena. Tsy mbola hita taratra any amin'ny sosialim-bahoaka kosa izany fa ny resaka politika sy ny fanamafisana ny fahefana eo ampelatanan'ny mpitondra no tena misongadina ary tena nalaza. Ny vohitra tao anatin'izay ray volana izay ihany koa ny ahiahy hironan'ny firenentsika any amin'ny fanjakana tsy refesy mandidy. Vao iray volana izay ho ny hafa tsy misy ahiana ny vita zavatra ity fitondram-panjakana ity araintsika ara ny matoan-dahatsoratra. Tsy azo andrefesana ny fiovana eo amin'ny sosialim-bahoaka ny iray volana. Tsy ampy andrefesana ny fiovana eo amin'ny fanatanterahana ireo fampanantenana goavana toy ny bilidinina mora sy ny 50,000 logement ny iray volana. Tsy ampy ihany koa andrefesana ny hoe atraiza sy atraiza ny fanatanterahana ny IEM izay mbola eo an-dalam-pitadiavana famatsiam-bola amin'izao fotoana izao. Maro kosa nefa ny tatitra na ny bilan efa azo raisina eo amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana eo amin'ny lafiny ara-politika. Misongadina amin'izany ny fivangongony ny fahefana maro eo ampelatanan'ny filohan'ny Republika iray volana monja tia aoriany ny akarany teo amin'ny fitondrana. Ankoatra ny fahefana mpanatanteraka izay efa azy rahateo, izy ihany koa izao no manao lalàna satria efa nomeny depute azy ny fahefana anao izany ary fanampiny fotsiny fa efa mpitsarana amin'ny mahafilohan'ny filakevitra ambonin'ny mpitsara azy. Milamina dia milamina izany ny fitondram-panjakana ankehitriny ary azo antoka fa tsy isan'ny elingelina na afaka anakorotana azy ato anatin'ny enim-bolana farafahakeliny. Tsy misy depute anara-maso ny asa taony, tsy misy antoko politika tena miseho mpanohitra avy hatrany ary na dia ny fiatrehana ny fifidianana aza. Maro no misalasala noho ny vola sy ny fahefana eo ampelatana ny mapara amin'izao fotoana izao. Hatramin'ny volana jona izay isin'ny depute vaovao izany, raha ny mitranga tato anatin'izay iray volana izay dia afaka manao izay tiany atao tsy amina ihany fitondram-panjakana. Ny Sena sy ny HCC no afaka mijoro ary fanina saingy mametra-panontaniana momba izay ho fahafahan'ireo mihetsika mahery ihany koa ny mpanara-baovao. Manam-pirofo fivangongon'ny fahefana eo ampelatanan'ny filohan'ny pirenena io ihany koa ny tsy fisian'ny fanazavana ho an'ny vahoaka momba ireo zava-nitranga maro teto amin'ny firenena toy ny fisamborana ny tranga etsero tato ato
hafatra lehibe alefa ny filoham-pirenena ireny hoy ny mpanara-baovao hoe tena vonona sy miroso amin'ny fampiarana ny lalàna sy fisamborana ireo mandika lalàna rehetra izy. Manaraka mora izay fanamarihan'ny mpanara-baovao izay ny fanontaniana hoe faraoviana kosa izany izy hisambotra sy hampiatra ny lalàna amin'ireo olona maro re fanandika lalàna sy mitarika kaserolina maro ihany koa saingy mialokaloka eo ambany elany amin'izao fotoana izao. Saingy ampy anakatona ny ady hevitra momba izany hoe baiko avy amin'ny lehibe ireny fisamborana ireny dia mangina ny rehetra ka tsy hay intsony ankehitriny hoe inona ny tena marina, aiza ho aiza ny toy ny fanadidiana mahakasika azy ireny. Tsy adikevitra ireny ary mety tsy ara-dalàna satria baiko ny lehibe izay toy ny midika avy hatrany hoe baiko avy amin'ny filoham-pirenena. Dia miandry aloha ny sosialim-bahoaka ka mahazo vahana sy vao maika mitombo izay tsy izy ny tsy fandriam-pahalemana tao anatin'izay iray volana izay. Mahandrasa fa ho avy ny vahaolana hoy ireo mpanohana tsy misy fepetra sy mpomba raikitra ny filohan'ny repoblika. Mila miandry aloha izany fa maika kokoa ny fametrahana ho maro toerana tsara ny fitondram-panjakana mba tsy siny mpanelingelina, mba azona antoka fa hirotsaka amin'ny anaran'ny mampara avokoa ireo mpanao politika mihevitra ny anao depute satria tsy maintsy rofina ny maro anisa mampilamina ny eny anivo ny antenimiera-pirenena. Kendrena manokana amin'izany ireo mpanao politika manambola sy misongadina amin'ny faritra ny aviny avy. Hosoloana avokoa ireo masoivoany ivelany no tendrena teo aloha rehetra. Hosoloana daholo ireo tompona andraikim-panjakana rehetra mitana toerana ambony na ireo teknisianina aza. Mila omena toerana avokoa ireo akama rehetra mba tsy hisy diso anjara. Tsy maninona na dia mpivady-mpivady, mpinamana-mpinamana, mpiaraka amin'ny lafiny maro, tolona, mpanohana sy ny sisa. Ireo tompona andraikitra samihafa eny anivon'ny fiadinan'ny repoblika, ministera, kabinetra, sampandraharaham-panjakana. Mety isy ihany toerana ho an'ny tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra kehitriny saingy mbola miandry aloha sy mbola izao aloha. Laharam-pahamehana aloha izany ny fifehezana izay rehetra mety anembatsembana na mety ho fahavalon'ny fitondram-panjakana tsy ho atsy fa ny famongorana ireo fahavalom-bahoaka toy ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fiakaran'ny vidim-piainana ary ny tsy fisian'ny asa, ny fitsaboana ara-drariny, ny fitsinjarana ny ara-pirenena araka ny hitsiny mbola afaka miandry. Efa nisy rahateo ny asana tomboky ny fitondrana teo aloha nentina nanamarihana izay iray volana izay momba ny sosialim-bahoaka. Vao iray volana rahateo izay no lasa mbola aizy didimy taona. Tsy tokony hisikoropaka fa izay nampanantenaiko tsy maintsy ho tanterahako avokoa hoy ny filoham-pirenena. Ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny iray volana maro ireo zavatra nisongadina atao anatin'izay fotoana izay. Ny resaka PPN ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro, ny tsy fandriam-pahalemana ary ny fahatapahan-jiro matetika no tena nasiantena rahantsika ary ny fanehoan-kevitra ireo olona sendranaiky. Tena le fandriam-pahalemana aloha eto amintsika ohatrany tsy mbola voafehy tsara fa miankina amin'ny tompona ndraikitsy reo amin'ny ao ambonimbony eo. Fandriam-pahalemana eto amintsika zao aloha sarotsarotra be, mbola mirongatsa ihany ny resaka kidnapping sy ny karazany ity. Ataon'ny fandakana moa efa hitantsika ihany reny. Tsy hita tsony zanaova anazy, tsy hita zay marina hoe izany lazaina hoe ho marina izany lazaina tsy marina. Misy anyna hoe teo arizy marina va hoe misy an'le hoe miverina le fipa sy ny karazana tsy eny fandinava mbola misy any le fatsy fandriam-pahalemana atsetra. Miakatra indray any le izy teo mba nisy fivana kely mba nidina dia miakatra indray. Ny siramamy, vary, misakaraka daholo zany kodrakodrana ao amin'ny lakozia miakatra daholo. Lizy loha zany ny tena marina ohatrany hoe niakatsa le izy e. Aloha raha zany nieritseritra hoe ohatran'le teo aloha ihany fa zao le izy hita mihitsy hoe na le matsingara zany tady tsy sakafo tsony. Fa le izy zany tokony hoe raha ny tena marina tokony hoe afa iaina amin'izay le vidin'le izy raha ohatra hoe arak'le nametsahany le filoham-pirenena antsika teo hoe aina ny vidin'ny entana nefa zao ary lasa ohatrany hoe voamia lasa miakatra kely fa tokony mba jerena zany le matsingika raha ny tena marina.
Jani fanedidina na toni teo nivni afrobarometer, tsitan demokratiki Madagasikaja, wanizreu, tsimisi zan demokrasi zani. Ni valom tel pulusan zatu ni Malagas nou mlaza fa tsimisi demokrasi etom tiki. Fa anko chezei, isa nanova na fanedidina yan kiu ni mumba ni kulkuli. Ton atu ni jombe fulvulun izai, ni tomb izetis ni fanova na kulkuli. Si a chatelo mna kabenu tena aitana izan kulkul zany araka ny fanedidina tany polisy zany mitandro filaminana ny polisy na ny gendarme izany tena aitan'ny olona raha ny hevitry ny malagasy dia ao ny tena betsaka ny kulkul eo ihany koa zany ny eo amin'ny resaka fitsarana zany na ireo olona manodidina an'izany lafin'ny fitsarana zany ireo zany anisany koa voatondro molotra amin'izay lafin'izay zany tsy midika fa any amin'ny sehatra hafa tsy misy a satria voateny tao avokoa na ny any amin'ny parlementaire ohatra na ny any amin'ny rehetra sehatra ohatra hoe any amin'ny fitondram-panjakana rehetra any na ny présidence zany na ny gouvernementa ny karazana kolokolo moa zany a nantaniana teo dia hoe nanolotra kolokolo ve anao mba ahafahanao miala amina olana mety iseho zay anankiray na hoe nanolotra kolokolo ve anao a mba azahoana servisy zany na tamin'ireo zandary ireo na ireo mpitandro filaminana ireo ireo zany aloha ny sehatra anankiroa ny sehoan'izay kolokolo izay ny mikasika ny miralenta kosa ny nazona vokatra tsara tamin'ity fanendidina ity ohatra amin'izany ny mikasika ny fahasalamana ny asa eny anivo ny biraom-panjakana iraisany lasi ny vavy hevitra ihany koa ny tokony hanomezana sehatra ny lehilahy raha toa ka tsy misy ny asa ny 250 isanjato ny vehivavy no manoana izany hevitra izany raha tsy aivina olona 200,000 no nanaovana ity fanadidiana ity ary niara-ny asa tamin'ny instat izy ireo tamin'ny fitsongana ireo olona sy ny faritra nanatanterana azy ny afrobarometra izay mamokatra antotanisa azo antoka ho an'ireo mpisehatra mba hitondrana fampandrosoana firenena 60 afrika no hiasany ary ao anatin'izany Madagasikara fa voahelika igadra mandritra ny heritaona sazy miatra iogara tsy verana ankoatra izay dia mandola mandy dimy tapitrisa ariary ihany koa izy araka ny didim-pitsarana nyvoaka androany raha tsy aivina ity mpanolotsaina ny filoha teo aloha ity izay voasambotra ny voalohan'ny volana febroary teo ary efa voatazona vonjomaika any am-ponja ny andro ny fivoahan'ny didim-pitsarana ny raharaha momba ny fanodikodinana fitaovam-panjakana moa no alenjehan'ny fitsarana azy amin'izao fotoana izao eo ankilan'izay niakatra teny anivon'ny fitsarana manokana momba ny ady amin'ny kolokoly teny amin'ny 750 hektara ihany koa imbola rajaona tamin'ity talata ity entina amintsika manaraka ety anyny toyny izay fiakaranany fitsarana izay ity farany izay nampidirina amponja vonjomaika nanomboka ny 15 ny volana febroary teo raharaha fanaovana kolokolo indray kosa no anenjehana azy dia iny ihany koa aloha no entsika isetoana vetivety ao anatin'ireto dokam-barotra ireto Tu as faim?
faim. Fais une pause. Sois raisonnable. Regarde comme c'est bon. Tu pourrais goûter ça? Hey! Ou pas, savoure plutôt la nouvelle pause fraîcheur. Le nouveau Yao Farilac en bouteille et en pouche, c'est où tu veux. Ou laisse-toi tenter par le Yao Freeze pour une expérience complètement givrée. C'est trop bon et c'est sain. Socolet, le goût du vrai. Cette vidéo vous gâte, des blockbusters encore plus explosifs que jamais s'enchaînent au Plaza. À partir de ce 15 février, des aventures trépidantes en 3D vont commencer. Les deux rejetés des jeux vidéo d'arcade reviennent et vont vous transporter dans un monde sans limite de l'internet avec Ralph 2.0. Rejoignez le monde post-apocalyptique de l'ange conquérant aux souvenirs bafoués dans Alita Battle Angel. Entre comédie noire, cris et cauchemar, votre Saint-Valentin risque d'être sanglante avec Happy Birthday to You. À partir du 9 mars, accompagnez l'une des super-héroïnes les plus puissantes de la saga Marvel dans Captain Marvel en 3D. Plus haut, plus loin, plus rapide, elle va crever l'écran dans un film spectaculaire. Dépassez vos limites à partir du 15 mars avec le phénomène planétaire Dragon Ball Super Broly et soyez témoin d'un grand combat le plus titanesque qui soit. À partir du 30 mars, partez à la découverte de l'un des premiers longs métrages classiques des films Disney avec Dumbo et découvrez un conte spectaculaire qui vous mènera vers de nouveaux sourires. Infoline 034 02 407 77. Billa miadana nun nyalkany. Akamantsafake. Anfie. Yenokus. Yala misy drururo. Kiata. Funje walu. Ça a mis une effarade fitan. Où m'en ouise? 90! Missionnaire, il faut que vous l'ayez en place un peu flou. Ni sa bouche faro en voulant la marche si même befoule sur arrive. Amrou befouleur, c'est amené fatou la sasse en arrive. Fiteraka aminao ny folotona nirako a folotona nialana tamin'ny rady sofanisanao nandritra izay folotona izay kanal 7 events sy gas events manolotra anao ny rady folotona tsehatra ao amin'ny plaza ambefilo misy maray martsy amin'ny fitora sy roapolo minitra arivo ny tapakila dia afaka jifaina ao amin'ny plaza ambefilo manomboka izao tsy miandro ny fampisehoana ny rady folotona tsehatra ao amin'ny plaza media officiel dreaming dream on ABC TV ABC FM la 7. Entre effets spéciaux gargantuesques et une scène d'action très rythmée, une semaine sous haute tension vous attend au Plaza ce mercredi 20 et samedi 23 février. Préparez-vous à vivre un après-midi de terreur avec Happy Birthday to You et rejoignez le monde post-apocalyptique de l'ange conquérant aux souvenirs bafoués en 3D dans Alita Battle Angel le mercredi 20. Et pour un samedi encore plus haletant que jamais, découvrez la nouvelle aventure de Ralph et Van Lop en 3D et voyagez dans le monde sans limite de l'internet dans Ralph 2.0. Volez de vos propres ailes en 3D et replongez dans l'histoire passionnante de Dragon 3, le monde caché. Entre romance impossible, émancipation et questionnement sur la nature profonde, Alita Battle Angel va crever de nouveau l'écran en 3D avec de nombreuses séquences virevoltantes. Infoline 034 02 407 77.
Ankasitrahana hatrany ianao fa tsy mbola misaraka aminay itoizantsika eo amin'ny lafim-baovao ny fampianarana izao fampahalalam-baovao izao. Tampoka be ho an'ny sekoly tsy miankina ny fanapahan-kevitra noraisin'ny ministera ho fanovana ny datim-panadinana sy ny fialan-tsasatra. Voatery mamerina ny fandaminana ho an'ny heritaonan'ny sekoly. Ireo ankizy manala fanandinana kosa lasa mirotoroto amin'ny fanenjehana lesona ravina Zafimahaina sy Jina Rajaonarisoa no mitatitra ny andinindin'izay. Ny roso herinandro mahery ny fanadinam-panjakana sy EPUS BUPC ary bakalorea raha ny fanambarana nataon'ny ministera omaly fandroana izao no niova ny tatim-panjakana sy ny fotoam-pialan-tsasatra. Le fotoana tokony hoena raha anaovany ankizy vakansa zany a lasa miova ohatra ny ao anaty fahavaratra. De lasa nany ankizy lasa tsisy fialan-tsasatra tsony nefa ny ankizy mila tokony hoe mila fialan-tsasatra zany. Ohatra anahy zao manana zanaka manao BPC mihitsy de lasa manendrinendrika be le leçon zany lasa roso alolo be de zareo koa lasa manendrinendrika be mianatra lesona de ohatran'izay koa ngamba ny faserana nahitako ampampianatra hoe lasa enjehana lolo le leçon. Amin'ny lafiny anankiray zao raha ohatra hoe mananjanaka ianao a tokony hoe anohy fianarana ny velany de le calendrier scolaire any an-dafy tsy mitovy amin'ny atao amintsika mihitsy de lasa maty taona anankiray le zaza. Zay zany teny hitako hoe olana goavana anankiray ihany koa. De ankoatran'izay moa zany raha hoe misy fiovana tsytsika apetraka raha reo anivon'ny fandaram-pianaran'izay a de ny fangatahany ray aman-drenirehetra angambany mety hoe hitovy fijery amiko hoe tokony alefa tsikelikely ihany le izy a de mila mazava ihany koa inona le tena hoe tanjon'ny fanjakana ao anatin'le izy. Tsy maintsy manaiky izay fanapahan-kevitra izay avokoa ny sekoly rehetra na miankina na tsy miankina ny fanjakana tampoka nefa izany ary tsy nisy fampandrenesana mialoha ny sekoly tsy miankina izay efa nametraka lamina matipaika ho an'ny taom-pianarana 8/2 sy 7/2 ka voatery mampifanaraka izany indray amin'ny datin'ny fanadinam-panjakana sy ny fiovan'ny fotoam-pialan-tsasatra. Amin'ny fitomboan'ny fotoam-pianarana nefa ny sekoly tsy miankina mandrafitra ny zavatra tao mandresany taona iny le hoe manao ny répartition annuelle de zao le izy efa tapitra mihitsy ny premier trimestre de mivoaka indray le izy hoe miroso de tsy maintsy misy fanovana be zany hoe tsy maintsy manenjika kely indray zay le eritreretana le ho atao any arina tsy maintsy aroso aty aloha de eo koa le ray aman-dreny a efa niomana hoe amin'izao zana vao manao fanadinana de mba milamindamina izy amin'ny ny sekoly tsy miankina manko matetika mamoaka boky mamoaka manao examen blanc intelo ao analohany an-tsena ny any de manjary lasa miroso daholo iny de le ray aman-dre zany a tsy le taratasinay amin'ny voalohany taona nefa voarainy hoe amin'izao examen blanc a de zao ny droit de tsy maintsy manendrika kely aniny voliny melo indray izy de misy olana koa eo amin'ilay ray aman-dre. Araka ny tetiandro vaovao nivoaka ny 7/20 ny fanadinana CEPE no atao manomboka ny 9/20 ny BUPC ary manomboka ny 30/09 hatramin'ny zoma 4/10 ny bakalorea amin'ny ankapobeny. Ny bakalorea teknika kosa 30/09 hatramin'ny 4/10 miverina ny 7/10 hatramin'ny 10/10. Misokatra ny amin'ireo sampandraharaha misana ny bakalorea ny fisoratana anarana ka ny 15/2 teo no nanomboka n'izany ka hatramin'ny 30/03 amin'ny nora arivo. 5,000 ny sarapisoratana anarana ho an'ny mpiadina ao an-tsekoly, 5,000 ny an'ny mpiadina tsy miankina amin'ny sekoly ary 1,000 ny amin'ny mpiadina vahiny. Marina fa maimaimpoana kosa ny fisoratana anarana ho an'ny fanadinana CEPE sy BEPC. Apezany fahasalamana kosa indray mitony fanaovam-bakisi ny adina amin'ny kotrotra amin'ny faritra maro manerana ny nosy aondro faharoa ny androany ary aharitra dimy aondro ny hetsika fanaovam-bakisi ny maimaimpoana izany hoe ifarana ny zoma 20/2 izao. Distrika 20 amin'ny faritra 7 no anatanterana izany dia ny androy diana atsimo andrefana vatovafitovinany boeny ary ny faritra matsatra ambony. Zaza embolana ka hatramin'ny 10 taona manodidina ny ray hetsy sy ray tapitrisa mahery no kendrena hisitraka ity fanaovam-bakisi ny andrian'ny faharoa ity. Marihina fa maimaimpoana ny fanaovam-bakisi ny miady amin'ny kitrotro eny amin'ny atobim-pahasalamana sy ireo toerana voatokana eny anivon'ny fokontany anatanterana izany.
Fa lafim-baovao hafa kosa indray izay tsy mbola misy fiatraikany amin'ny mpivarikazo sy mpanao fanaka ny fanapahana navoaka ny ministera ny tontolo iainana sy ny ala mikasika ny tsy azo anapahana azo aloha. Mbola betsaka ny tahiry ho an'ireo mpivarotra olana mipetraka fotsiny ny faratsinny lalana izay izay nampiakatra ny vidikazo hatrany ampotiny. Miantso ny rehetra samy andray ny andraikitra tandrify azy amin'ny fambolegazo ireto mpivarikazo mba tsy ho faty ity sehatra ity izay izay mamelona olona netsiny eto Madagasikara. Ravira Zafimahina sy Jinara Jaonarso. Tsy misy antony tokony mbola ampatahotra aloha amin'izao ny mpivarikazo. Azo marobe ny efa natokana ho fiatrehana ny andro fahavaritra toy izao mba hisoroana ny mety tsy hifisiana tampoka karaha toka taraka anaty alina ny azo ka tsy tafiakatra aty andrenivohitra. Bizina mandeha ary tsy mety tapitra ny fandrararana manodidina ny azo saingy tsy mety raha andraisana fanapaha-kevitra entitra toy ny izany hoy izy ireo. Tokony misy fijerena manokana ny fambolen-kazo ary fanavahana manokana ny azo tokony tapahana sy tsy tokony ho tapahana. Mbola tsy manahirana daholo tsy eto aloha izany momba an'ireo na barô na madri ohatraohatra izany boakare misy daholo zany. Ny ohatrany hitako hoe vaaolana sy anina zany mba ahitana an'le izy de eo amin'le resaka hitanao le hoe mamboly azo a de le hoe hazo tokony efa antitsa zany no tapahana fa tsy azo tanora de mba amin'izay zany mba hoe tsy de hoe foana le hazo zany satria tsisy maratsy azy le izy zany fa mba tokony ho jerevana iny hoe inona ny antony a na hoe inona ny solution zany de inona no ataon'ny olona mba hahafahan'ny olona ihany koa manangatsano sy mivarotra ihany zany. Rehefa toy izao moa miakatra ny vidikazo vao mainka izany hiakatra voroeny noho ny amin'izao fotoana raha toka lany ny tahiry ary tsy afaka manapaka azo intsony. Misy fiakarany mividina azo fa ny antony mahatonga an'izay any any zao fa varatsa. De le camion a lasa anaty alana ratsy ny lalana de tsy tafiakatra zareo amin'le faratsin'le lalana de miakatra any aty satria tsisy ny azo tafiakatra makaty. Fa le camion taraiky any anaty alana zao a tsy mitondra azo makaty mampiakatra ny vidin'ny azo aty satria ny aty miena ny stoky amidy aty nefa ny any tsy tafiakatra. Miatraika any amin'ny mpanao fanaka ihany koa ny fahavoazana raha miakatra ny vidikazo. Ny mpanjifa no miaritra ny entana lafo izay sady miampy ny fiakaran'ny vidikazo ny fanamboarana ny fanaka hatramin'ny fitaterana izany. Ny aspalisandra no tena azo tsara sy fampiasa ho an'ny fandriana tohatra varavarana latabatra seza sy ny maro hafa arakaraka ny kalitaon'ny aso ny entana voaka avy kosa ny vidiny. Misy fiatsaikany aty amin'ny mpanao fanaka le izy fa izay mpanao fanaka zany a efa mba miezaka hoe efa nanao stoky de ny mialoha zany aloha de mandrapalan'ny stoky zany aloha zany mbola misy ho ampiasaina aloha zany etseto aloha. Fa navoaka ny fanjakana iny moa zany de iny tsy maintsy arahana de mandany stoky aloha zany zay zao aloha amin'izao. Fa ny tena ataonay zany resaka varavarana de tohatra sy ny plafond sy ny gorodona ohatran'izay de ny priany aloha zany no ny vidiny aloha zany lafo e lafo izy fa raha mioara par rapport amin'ny aluminium zany izy a mbola azo iranana anay sady mafy manomboka eo amin'ny 400,000 franc metre carré. Zay aloha zany vidina varavarana izay zao raha azo ala fa raha ohatra tsisy palisandra raha mety mahatsatsa fatroa fa katra amin'izay ny priana. Araka ny fanadidiana natao 4,000,000 ny vidina plafond paquet 10 ny boiron 5,600,000 3,000,000 sy 4,000,000 ny madri 4,000,000 no mihoatra ny planche 4,000,000 ny 4 metatra 3,000,000 ny 2 metatra ny chevron 1,000,000 ny 5 metatra. Anisany ady atao amin'ny fandripahana ala moa ny fambolen-kazo izay atao isan-taona anetsy ny zanakazo voavolo saingy tsy ampifanaraha-maso ka maty ary tsy hitany vokatra aveo. Ny tsirairay no antsoina andreny andraikitra manoloana ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetr'andro. Afa eo amin'ny tranga-piaramonina kosa indray olona misy araika ambin'ny 10 anova sambotry ny polisy pirenena nanomboka ny volana novambra lasa teo momba ny rarafaka nankery ny olona roa ny volana jolay 8/2020 efa nisy ny natolotra ny fitsarana ka voatazona any am-ponja misy kosa nefa no mbola karoiny. Izy mpinaman'ireo ihany no nifanondro ka nafana ny sambotra azy ireo etsikilany izay efa hita avokoa ny toerana ametrahan'ireo nalaina ankeriny. Fransiara Kotomanga sy Andry Rarimanana no mitatra antsika ny andinindin'izay. Atsy amin'iny atombohan'ny volana novambra no makaty no nanao ny fisamboana ireo mpakankeriny teo anivon'ny polisy pirenena tamin'ireo fakanankeriny tompona orinasa sy tompona tranombarotra iray.
tamin'ny alalan'ny angam-baovaon'ireo polisy sy ny fahamezam-baovao avy amin'ny olom-pirenena tsotra no nahitana ny vokatra. Efatra no tratra tany am-boalohany. Taorian'izay ny telo izay efa natotra ny toanivon'ny pôly anti-corruption. Telo hafa ihany koa no voamarina fanandrehan-jara tamin'ny fakanan-keriny. Izy ireo izay niaiky fanandre ny vola tamin'ilay famitsorana ilay lalanan-keriny. Ankoatra izay, misy ny niala an'Antananarivo taorian'ny fakanan-keriny ka tratra tany Mananjary. Nisy moa ny ampaham-bola, vola gasy a, vola vahiny a, tratra tany an-tranon'izy ireo a, tamin'ny fizavana ny tranony. Nisy ihany koa no nilaza fa efa nahody ny zavatra hafa izy ireo, efa nividanana fiara, efa nanamboarana trano, efa nividanana kojakoja maro samihafa, izay hita ihany koa tany an-tokantranon'izy ireo. Ireo zavatra rehetra ireo moa izany a dia nigiazana daholy a ary natolotra ny solotena ny niarambonina satria volan'izy ireo a no nividianana izany. Toerana lavidavitra ny renivohitra kosa no hitondran'izy ireo nalaina ankeriny mandrapiresaka amin'ireo fianakaviana. Eto dia manamarina aho a fa any Feno Alaka misy Feno Arivo ny ray a dia any vato ny ray. Izany hoe toerana tsy de trano tsy de misy olona matetika no ametrahandro an'le olona, zany hoe toerana tsy misy olona mipetraka. Eto zany anetananay eo an'le olona zay manana vilamy tokatokana ka tsy misy olona ireny, ka raha misy olona mba manofa an'ireny zany a ka tsy misy olona mipetraka tsy mitondra entana de tokony mba ilaza avy atrany mpitandro filaminana sy fikitana satria zay zany mba fandraisa briky nyireny le mpiaramony ireny mba hanamoramora ny fitadiavana sy fikaroana satria tsy asa mpitandro filaminana irery akory ny fikaroana le olon-dratsy ampakakery ndraiky. Tsara trany hoy ireo mpitandro filaminana ny mampandre azy ireo raha vao mahita tranga tahaka izao na tsy amin'ny asa fakanakeriny azy izany. Ko amin'izany dia manotika aminareo zay fa raha hotazominay ho tsy ambaratelo ny anaran'ireo olona izay mpamin'ny loharam-baovao sy ny loharam-baovao izay meny ary manome tokokoa izay fa hoetsehanay avy atrany ny mpiara-miasa aminay mba hanokatra fanadiadiana aorian'ny vaovao izay omenareo anay izany. Mbola nahitana fitaovam-piadiana nandritra ny fizavana ny tranon'izy ireo. Mbola maro ihany koa ny fitaovam-piadiana miparitaka any amin'ireo mbola karoana amin'izao raha nitatry ny polisim-pirenena androany. Fa eo amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany mpilalao baskety kongole iray no tratra nitondra menaka rongony sirongony indiana efatra boaty amin'ny telopolo mililitatra ny sabotsy maraina teo mpandeha avy amin'ny sidina kaku 260 avy any Nairobi Kenya tonga teto amintsika tamin'ny efatrora sy sasany maraina. Ity mpanao baskety kongole ity nandalo askanera ny entany ka nisy zavatra nampiaya ny mpiasany fatitseranana. Rehefa natao ny fizavana dia tratra tamin'izany ireto zava-mahadomela ireto izay tombanana ora hetsy sy iray tapitrisa ariary mahery ny vidiny. Efa nandraisana ny fepetra tandrify amin'izany moa ity vola ity. Fa vaovao avy amin'ny faritra kosa indray eo amin'ny lafiny sosialy. Nitsidika ireo manana fahasembanana sy manaraka fitsaboana ao amin'ny trano fitiavana ambositra ny prefianambositra androany. Valo amby roapolo ireo karakaraina ao amin'ity trano fitiavana ity ary ireo masera no miandraikitra izany. Fanadidinary. Ny fikarakaran'ireo marary sy ireo olona manana fahasembanana no antom-pisindry masera eto amin'ny trano fitiavana Maharivam-bositra hatrany amin'ny valo amby roapolo ny isan'ireo marary karakarainy eto. Marary izay tsy miandry fitsaboana ho sitrany intsony fa eto no miandry ny fahafatesana. Tsy vitsy amin'izy ireo no efa tsy manakavana fa saika efa nahariany fianakaviany avokoa no nyraisiny eto. Ao ireo efa marary tsy afaka mitsangana intsony, mila diovina, fahanana, omena fanafody isan'andro. Ity trano ity izany a dia izay hoe trano fianakaviana dia raisina ato daholy a na lehilahy na vehivavy na zazakely a na antitra na tanora, izany hoe arakaraka le situation le fianakaviana. Ny karazan'olona raisina eto izany a dia hoe handikape a, izany hoe na fizika na manontany, izany hoe ara-tsaina sy ara-batana. Raha azontsika tenenina izany amin'ny teny tsotra dia hoe miandry fahafatesana eto amin'ny trano a lay olona anankiray a raha tsy alain'ny fianakaviany. Kanefa moa ny akamaroan'ny fianakaviana izy ireo a dia tsy tonga mamangy a satria ny akamaroany koa olona narina na hoe olona terin'ny polisy na terin'ny olona eto aminay dia mazava ohatra fa ny ankabeazany anankitelo ihany angamba mba misy fianakaviana amin'izy ireo valo amby roapolo ireo.
tsy misy tambiny ny asa tao eto fa antsitrapo sy ampitiavana tsy manana loharanom-bola maharitra ampiodinana azy ihany koa ny eto amin'nytrano fitiavana fa ireo terem-panahy mahatsiaro tena fa mila fanampiana no manao izany eto anisan'ny tonga nitsidika sy ny fampizara faliana tamin'izy ireo teto ramatompo fenambositra sy ireo olona tsara sitrapo ka nitondra fanomezana izay tena ilan'izy ireo amin'ny fiainana andavanandro dia mampihetsiko tokoa ny zavatra misy etya ka dia mahampitondra fanjakana anay moa dia mahita tokoa fa metrika fiderana ary metrika mpakasitrana tokoa ry masera fikarakarana reto havantsika ireto satria tokoa dia fantatra fa tsy mba misy loharanom-bola izy ireto a na tena fanampiana manokana fa na mikarakara azy ireo fa dia ny fitiavana sy ny fitiavan'ny olona rehetra izany a no ahafahantrareo mikarakara sy manome sakafo ary manome fitafiana ireto marary ireto afahasoavan'andriamanitra omeny any tena dia mahatsapa sy manana didy sy manana andraikitra ambompiaramonina ary izay no nanosika nahatonga nitondra ny voatsirambin'ny tanana naentina natolotra ny ry masera ho entina fikarakarana sy fanampiana an'ireo olona marary sy sembana izay dia mahariva tsisy loharanom-bola mivaingana na mpanampy a mivantana ry zareo a na fanjakana manampy fa izay malala tanana no manome a ny trano fitiavana dia manentana antsika rehetrarehetra ihany koa tsy akanavaka eto ambositra mba mitondra izay voatsirambin'ny tanana na dia kely fotsiny ary hoentsika hanampiana ireo namantsika izay ao anatin'ny fahasairanana tanteraka ao anatin'ny aretina tanteraka ka mila mpiana izy ireo mankalaza ny fahadimampolo taona ny jorony amin'ny taona 5 sy 4 ity ny trano fitiavana eto Madagasikara raha 5 taona kosa no nisiny teto Maharivo ambositra nisy ny fankalazana izany izay nisian'ireo esika maro samihafa ary koa nizaranareo sakafo ho an'ireo olona mahantra hatrany amin'ny 700 eo amin'ny lafiny fiatoetriny ary kosa indray mikisaka hatrany amin'ny atany faritra atsimo andrefana asiandro ilay andian-drahona matevina atao amin'ny lakandrano ny Mozambika noho izany hitombantrano ny rotsakorana ary teraka fiakaran'ny rindrano manoloana izany fiangaviana ireo distrika manaraka ireto mba mpiatra avy hatrany ny fepetra momba ny filazana amin'ny lokomena morombe toliara voalohany sy faharoa betioky atsimo ampany bekily ambovombe belosy atsiombe akoatra izay sy mbola manan-kery kosa ny filazana amin'ny loko maintso ho an'ireo distrika anara izany atao amin'ny faritry melaky sy menabe fa hivadika eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray isika mangataka amin'ny fitondram-panjakana ny eo anivon'ny trano kolotoraly malagasy mba hanaovana ho andro tsy fiasana nefa andraisan-karama ny taom-baovao malagasy izy ireo izay mbola nanamafy hatrany fa ao anatin'ny volana martsa hatramin'ny aprily araka ny fanisana andro gregoriana no hanaovana ny taom-baovao malagasy araka ny namaritan'ny ray aman-dreny be azy tany aloha araka ny fampafantarana teo anivon'ny trano kolotoraly malagasy ny farany enandro teo dia tsinana indroa ny volana alamady amin'n'ity taona ity araka izany dia isy ny lalonana fanomanana ny 6 hatramin'ny valomartsa mialohan'ny tsinan'ny alamady be ny 5 sy ny 6 aprily izay tena ivo ny fankalazana ny taom-baovao malagasy fanampanazavana azy tsinany volana voalohany volana martsa ny anaovana ny fomba amin'ny malagasy moko manana fomba ny manoma izy azy indrindra amin'ny resakara-panahy dia izay no atao fikarakarana ireo fanahy mipetraka amin'ny olona tsirairay dia izay zavatra izay zany no ho atao hoezahanay ho avoaka amin'ny volana maro izay ho ampahafantariny satria manana ny fombatsika kotsika malagasy ary manana ny fombatsika ny fombatsika ny raza sy ny fitahina raha tsy ahivina moho dia miisa 3 ireo voalaza fa fankalazana ny taom-baovao malagasy eto amintsika ny trano kolotoraly izay nitazina io anaran'io ny mahasamihafa azy 3 ireo dia ny fomba fanisan'andro ilay antsoina hoe isa lava sy isa fohy misy kosa ny hamarimaritra ny raisan'ny rotonta ka nanjary nankalazaina ny volana septambra ny volambita izay marika ny fisiny marimaritra iraisana
dia ny ankio ny antsika ampitana eo amin'izy ireo maresaka avy any ivelany vao nilatsaka ny vavao dia efa nanaparitaka izany avokoa ireo gazety boky momba ny lamody sy ny filatroana rehetra maneran-tany anodimandry teo amin'ny fahadimy amin'ny valopolo taonany ilay mpamorona malaza Karl Pakasary Matianina ihany koa izy izay anisan'ny nitondra haim-baovao teo amin'ny tontolon'ny lamody maneran-tany noho ny fahaizany mamorona akanjo tsy mety lefilaza efa niara-niasa tamin'ireo trano famokarana tao Japon, Allemagne, Italia ary Frantsa. Izy ohatra no namorona ny antsoina hoe Egerie na mpitondra ny marika voalohany tao amin'ny trano lehibe Chanel. Nanomboka ny taona 1987 izy no nitarika ny famoronana tao amin'io trano famokarana io. Tsy nanaka anazy, tsy niara-niasa tamin'ireo marika hafa toy ny H&M, ry Optique 2000, ry Volkswagen, Coca-Cola mo izany. Afa mbola eo amin'izay maresaka avy any ivelany izay hatrany fa any Etats-Unis kosa indray entitra dia entitra ny filoham-pirenena Donald Trump raha nanao filazana tamin'ireo miaramila venezuelana omaly momba ny fampidirana ireo entana ao an-toerana. Nametraka safidy roa ity filoha ity na manaiky ny famelan-keloka apetraka ilay filoha mpisolo-toerana Juan Guaido mba hampidirana ireo fanampiana rehetra na tsy hahazo ireo tombontsoa intsony. Fanadidiana eo amin'ny sariny France 24. Donald Trump qui menace l'armée vénézuélienne si elle ne se rallie pas au président. Safid Rouno na petraki Donald Trump manoloana ireo tafika venezuelana na manaiky ny famelan-keloka na petraki Juan Guaido mba hidirana ireo fanampiana na manohitra ny fanohanana ny Maduro izany hoe tsy mahazo toerana ipetrahana intsony anareo sy fahazondalana ivoaka ny faritra very avokoa ireo tombontsoa rehetra ho izy. Efa horava ny fitondrana Maduro hoietra ny tifloa ity. Ankoatra izay maro ireo mponina ao a Venezuela no maneho fankasitrahana amin'ny filohan'ny Etats-Unis isaoranay ny filoha Donald Trump ankasitrahana izy noho ireo fanampiana ataony anay velom-panantenana izay ankehitriny ireo mponina. Betsaka ireo mponina no miaina anaty fijaliana ilainay io fanampiana io ary takiana ihany koa ny farahavan'ny fitondrana Maduro mba hisiny fanantenana sy mba hanjaka ihany koa ny demokrasia araka ny voalazan'ireo mponina ao an-toerana. Vinavinaina ny fahatelo amby roapolo ny volana febroary izao ny daty ampidirana ireo entana ireo ao Venezuela anatin'izany manao fanerena hatrany ny Etats-Unis momba ireo entana mbola tsy tafiditra fa mbola ao amin'ny asistan'ny Venezuela sy Colombia. Dia iny maresaka avy any ivelany ihany koa toko lasy tovokovavy no entina indray manakatona izao fampahalalam-baovao izao mamey fotoananao indray ay ho amin'ny rapitso.